Tsy misy fahoriana. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an. Anio alina, anio alakamisy faha-30 ny volana janoary 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mandeha ny fotoana, mandeha ny andro, mihazakazaka ny volana raha mahatsapa ianao. Nahare ny hira isika teo, ny hira izay niraintsika teo, raha ohatra hainao ny tononkira, dia manambara ny amin'ny tena hoe fiantsoana ny Tompo mihitsy hoe momba anay ry Jesosy Tompo ô. Tena mangataka ny Tompo mihitsy izany mba homban'ny Tompo antsika. Ry havana tsy moramora ny lalana andalovantsika ety ambonin'ny tany. Mila isika tena mifantoka tsara amin'izao vaninandro farany izao. Efa tena efa miharatsy izao andro iainantsika izao. Tsy hisy intsony ny zavatra hitantsika n'aiza n'aiza hoe mihatsara fa miharatsy. Efa niteny ny Fanahy Masina fa ity taona ity dia ho maro ny zavatra hiseho izany ary koa zavatra ratsy dia mihay ratsy hatrany. Ry havana, aoka isika haharitra hivavaka. Aoka isika haharitra hitady ny Tompo. Aoka isika tena hijoro mihitsy an mba hihaonantsika amin'i Jesosy. Satria raha tsy mivavaka isika, raha tsy miezaka isika dia ho reraka. Eny tompoko, tena ho reraka raha tsy miezaka mitady ny Tompo isika tsirairay avy. Mila mihitsy ny ezaka avy amintsika izay itsika vao afaka tena hoe hihaona amin'i Jesosy. Ry havana tiantsika ny Tompo, aloha handraisantsika ny Tenin'Andriamanitra dia hivavaka aloha isika, hiderantsika an'Andriamanitra satria nomeny fotoana isika mbola afahantsika mivavaka amin'izao andro alina izao. Maro zavatra miseho eran-tany raha tsapanao. Maro ny olona tsy afaka hivavaka akory satria efa ao anatin'ny persecution ary eo ihany koa ny olona mijaly. Maro zavatra maro miseho eran-tany ka itsika mbola afaka hivavaka dia andaontsika hivavaka hidera an'Andriamanitra hisaotra Azy. Izy no mahita anao amin'ny toerana misy anao any, za tsy mahita anao. Ny Tompo ihany no afaka mahita antsika, mahita antsika tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka anie ianao tena hihaona amin'i Jesosy tokoa amin'izao andro alina mangina izao. Raha ohatra ka tsapanao hoe Mila ianao manatona ny Tompo an, dia mila ianao anatin'ny fahanginana, anatin'ny fahanginana tanteraka. Ka hivavaka isika tompoko a, hidera an'Andriamanitra, hisaotra Azy amin'izao alina mangina izao. Ataovy ny vavakanao hisaorantsika an'i Tompo malalantsika. Ray malala ô misaotra Anao izay. Midera mankalaza Anao Jesosy a, satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no lehibe indrindra, Ianao no tsara indrindra. Ianao no antsoina Jesosy, Ianao no deraina, Ianao no ankalazaina, Ianao no tompoina Jesosy ô, ary tsy misy toa Anao. Ianao rery ihany no Andriamanitra. Ianao rery ihany no ho avy haka anay indray. Ianao rery ihany no efa tety ambonin'ny tany ary mbola ho avy Ianao Jesosy ô hampiakatra anay eny amin'ny rahona lanitra. Jesosy malala ô, misaotra Anao Jesosy satria mbola nomenao tombon'andro izay ahavelomanay. Mbola nomenao tombon'andro izay ahafahanay Jesosy ô miantso Anao. Mivavaka Jesosy o, eo anatrehanao, eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Ka mangataka aminao Tompo o, aoka Ianao Jesosy o, hamangy anay tsirairay avy, hanatrika anay tsirairay avy Jesosy, n'aiza n'aiza Tompo o no misy anay zanakao eran-tany Jesosy o. Mangataka ny fanatrehanao Jesosy o, mangataka ny fitarihanao Fanahy Masina o, satria izay dia kely sy bitika. fa Ianao no lehibe indrindra Fanahy Masina. Ka ok Ianao no hiteny amin'ny alalako, ok Ianao no hiteny amin'ny alalan'ny tsirairay avy koa rehefa hibebaka rehefa avy eo ny tsirairay avy. Fanahy Masina ô mila Anao izay hampibebaka anay, mila Anao izay hanova anay Fanahy Masina ô rehefa avy eo arina ny teny izay henonay. Ianao Fanahy Masina aoka indray hi-contrôle ny momba ahy manontolo, hanambaranao ny tianao ambara aminay indray amin'izao andro alina izao. Ampaherezanao anay, Anovanao anay, eny Fanahy Masina ô vonona izahay. Ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy malala o. Aoka koa Anao Tompo hampangina ny tabataba rehetra ary ny tafiky satana rehetra izay mitady hanafika anay amin'izao ora sy fotoana izao dia tsy hambina izany fa didiana aminareo izany Jesosy avy Nazareta ka adorana amin'ny ranao izany miala izany ary atsipy an-davaka farehako mandrakizay. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay ny asa matin'ny satana rehetra ny tafika rehetra izany amin'ny écran izany na aiza na aiza dia potehina amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy. Tena amin'i Jesosy miaro nareo, torina amin'i Jesosy dia velan-davaky nareo anaran'i Jesosy avy a Nazareta. Ka ok ianao Tompo no mandà afo manodidina anay, ok ianao ny hanatrika izao fotoana izao, ok ianao ny hitarika izao fotoana izao, ok ianao ny hampifoha anay hitsara ara-panahy mba hiambena anay Jesosy satria ho avy ianao Jesosy, ho avy ianao any amin'ny rahona lanitra ka mila anao izay Jesosy malala ô, ovay izay, amboary izay Tompo malala ô satria ianao no Andriamanitray afaka manova anay, afaka mikarakara anay. Ka ny voninahitra dia ho Anao irery ihany Jesosy ô, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Aleloia. Amen. Amen. Ry hava-malalaon'ny Tompo a, ny tenin'Andriamanitra izay hovakiantsika dia Salamo 130. Io izany no tsapako izany anio hoentiko hampaherezana antsika ary koa izany hibebahantsika izany. Salamo 130 izany no A Hovakiantsika izany. Hovakiko ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo. Io izany no hibebahantsika anio. Aoka ianao hihaino tsara mihitsy raha ohatra tsy hisy Baiboly ao aminao. Enga anie mba hisy Baiboly any aminao tompoko. Hovakiantsika ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo dia ny Fanahy Masina no hanazava ary aorianan'izay dia hibebaka isika ao aorianan'ny fanazavana izany ny teny izay tiany ambara amintsika izany. Salamo 130 a, ho raisintsika ny teny a, dia ho vakintsika amin' ny anaran' i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin' ny Baiboliko a dia hoe Tao amin' ny lalina no niantsoako anao. Zay zany ny titre. Tonga dia efa tsara be ilay tenin' Andriamanitra, tsara be foana ny tenin' Andriamanitra. Manambara sahady zany ny amin' ny fiantsoana an' Andriamanitra. Tao amin' ny lalina no niantsoako anao. Zay zany ny titre. Dia hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany, Tao amin'ny lalina no niantsoako Anao, Tompo ô. Tompo ô, henoy ny feoko. Aoka ny sofinao hihaino tsara ny feon'ny fifonako. Raha mitahiry heloka Ianao, Tompo ô. Iza no hajanona, Tompo ô? Fa ao Aminao no misy ny famelan-keloka, mba hatahorana Anao. Niandry ny Tompo aho, eny, niandry Azy ny fanahiko, ary ny teniny no nanantenako. Ny fanahiko dia miandry ny Tompo, mihoatra noho ny fiandrasan'ny mpiambina ny maraina, dia ny fiandrin'ny mpiambina ny maraina. Manantena ny Tompo, ry Israely, fa ao amin'ny Tompo no misy ny famindram-po sy ny fanavotana be. Izy no hanavotra ny Israely ho afaka amin'ny helony rehetra. Amen. Ry havana Tenin'Andriamanitra eto dia tonga amintsika tsirairay avy. Na miteny ara ny Tenin'Andriamanitra hoe Israely dia isika izany. Isika no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto. Satria isika dia lasa taranak'Andriamanitra koa isika. Rehefa manana ny Tompo isika dia lasa taranak'Andriamanitra koa isika, taranak'i Abrahama. Dia isika izany lasa toy ny zanak'Israely eo anatrehan'i Jesosy. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny tokony izany hibebahantsika. Tokony tsika hanantena mihitsy an'Andriamanitra. Teo tsika raha ohatra ka ianao nihira dia nihira hoe momba anay ry Jesosy Tompo ô. Tena momba antsika marina ve Jesosy Tompo? Ry havana, tena momba antsika marina ve sa tsia? Satria raha mpanota isika, tsia, tsy homba antsika mihitsy Jesosy. Tsia, tsia homba antsika mihitsy Jesosy an, raha mipetraka anatin'ny ota isika. Fa rehefa miverina amin'ny Tompo isika, mankatoa Azy, manao izay sitrakany, manaraka ny didiny, izay ny Tompo vao miverina amintsika. Izay ny Tompo vao miverina amintsika. Mila izany isika tena manaja an'i Jesosy. Eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny fitalahoana mihitsy izany, mitalaho mihitsy, hibebaka isika rehefa avy eo, hitondra ny tenantsika tsirairay avy. Horaisintsika ny Teny dia ny Fanahy Masina no hanazava izany. Hoy ny Tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany. Tao amin' ny lalina no niantsoko Anao, Tompo ô. Hatreo aloha. Tao amin' ny lalina, tao amin' ny lalina no niantsoko Anao, Tompo ô. Isika rehefa ao anatin'ny fahotana ka tena efa reraka isika ny amin'ny hadalantsika, anatin'ny lalina isika amin'izany. Ny fahotana dia anatin'ny lavaka no misy antsika rehefa manota isika, anatin'ny lavaka, efa fahaverezana izany. Eto izany dia tokony hitaraina antsika amin'ny Tompo, miantso an'Azy isika, isika mila ny Tompo isika satria tsy mahavita tena. Tsy mahavita tena isika. Ao anatin'ny lalina no misy antsika, tao anatin'ny lalina isika teo aloha rehefa mahatsiaro tena hoe afaka tanteraka ianao. Fa raha mbola tsy afaka ianao dia mbola anatin'ny lalina mihitsy. Ka tokony hivoaka ao anatin'ny lalina ao mangataka amin'ny Tompo hivoahana ao anatin'ny lalina. Izy irery ihany no mpanafaka. Izy irery ihany no mpamonjy. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tao amin'ny lalina no niantsoko anao Tompo ô. Tompo ô henoy ny feoko. Aoka ny sofinao hihaino tsara ny feon'ny fifonako. Amen hatreo aloha. Eto izany dia tokony isika hangataka amin'ny Tompo, hangataka amin'ny Tompo mba henoiny antsika. Ry havana, rehefa manota isika dia tsy mihaino mpanota ny Tompo. Eto isika mila mangataka Aminy mihitsy hoe Tompo henoy ny feoko, henoy ny feoko. Mila isika mitalaho, izay ny Tompo vao hihaino antsika. Izay ny Tompo vao hamaly ny vavaka antsika. Araka ny tenin'Andriamanitra eto hoe aoka ny sofinao hihaino tsara ny feon'ny fifonako. Tena mila mihitsy isika mangataka amin'ny Tompo mba henoin'ny Tompo, mba hihaino ny sofin'ny Tompo hihaino antsika Izy. Ry havana, maro be ny olona miantso vonjeo fa ny Tompo tsy mamaly. Satria ao anatin'ny fahotana fa tsy vonona hiova dia manao fahazarana fotsiny ihany. Fahazarana fotsiny ihany. Vonjeo ny ataon'olona sasany nefany tsy araka ny fanahy. Tsy araka ny fanahy. Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Mila isika tena vavaka amin'ny marina mihitsy amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana ary tena hoe vonona ny hiova. Ny Tompo mandinika ny fo sy ny voa. Izy ihany no mamantatra an'izany. Fantany tsara tena hoe vonona hibebaka isika ary fantany tsara hoe sangisangy isika. Tsy azontsika vazivaziana Andriamanitra. Eto izany dia manambara ny tenin'Andriamanitra hoe Tompo ô, henoy ny feoko, aoka ny sofinao hihaino tsara ny feon'ny fifonako. Tokony tena hifona marina tokoa tsika amin'ny Tompo mba hihaino ny fifonantsika ny Tompo. Mba hihaino ny fifonantsika ny Tompo. Andininy fahatelo, Raha mitahiry heloka ianao, Tompo ô, iza no hajanona, Tompo ô? Amen. Hitanareo izany? Raha ohatra ny Tompo ka tazominy ilay heloka ataontsika, iza no hajanona anatrehan'i Jesosy? Iza? Tsisy hajanona. Ok ianao hahatsapa hoe inona ny fahotana nataonao, za koa hahatsapa koa inona fahotana nataoko. Dia iny fahotana nataontsika iny, iny heloka nataontsika iny, raha tazomin'ny Tompo iny, hahasahy hijery an'i Jesosy ve isika sa tsia? Hahasahy hijery ny Tompo ve tsika sa tsia? Mila antsika tena miova tanteraka ary rehefa mibebaka dia miala tanteraka tsy hiverina intsony amin'ny fahotantsika rehetra. Tena mila isika tena madio tanteraka anatrehan'ny Tompo, izay ny Tompo vao mihaino antsika. Tsisy hajanona eo anatrehan'ny Tompo. Satria ny Tompo dia afo mandevona, afo mandevona ny fahavalo rehetra. Raha tsy mankatò Azy isika, raha manota foana isika, dia toy ny fahavalon'Andriamanitra isika. Satria ny Tompo dia tsy tia ota, mankahala ota ny Tompo, ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Andininy fahefatra. Fa ao Aminao no misy ny famelan-keloka, mba hatahorana Anao. Amen. Hitanareo izany? Ao amin'ny Tompo ihany no misy ny famelan-keloka. Izy irery ihany no afaka, afaka mamela ny heloka antsika. Izy irery ihany. Tsisy anarana hafa ety ambanin'ny masoandro, na aiza na aiza tadiavantsika, tsisy anarana hafa azahoantsika famonjena afa-tsy anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Izy irery ihany no. mamela heloka. Izy irery ihany no mpanafaka. Hibebaka isika rehefa avy eo. Ary aoka isika tena hatahotra an'Andriamanitra, hatahotra ny Tompo, satria Izy no mpamela heloka. Raha ohatra isika mitoetra anatin'ny ota, dia fantatsika tsara fa ny Tompo tsy hamela antsika mihitsy. Tsy hamela antsika mihitsy raha tsy efa miverina Aminy isika. Mila miverina Aminy tanteraka isika dia mamela antsika ny Tompo. Mamela antsika ny Tompo. Aoka isika hiala tanteraka amin'ny faharatsiana rehetra. Aza miverina intsony amin'ny ota izay efa nataonao, satria Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana fa izay afafintsika ihany no hojinjaintsika. Andininy fahadimy. Niandry ny Tompo aho, eny, niandry Azy ny fanahiko, ary ny teniny no nanantena, ary ny teniny no nanantenako. Amen. Ry havana, tena niandry ny Tompo marina va ianao? Tena niandry ny Tompo marina va ianao? Ary ny tenin'ny Tompo marina va no anantenanao an'Azy? Niandry ny Tompo marina va ianao? Izany hoe ny fanahinao, ny fanahiko. Mila miandry ny Tompo isika. Ary ny Tenin'Andriamanitra, ny Tenin'i Jesosy, Izy ilay filazantsara, Izy ilay Teny tonga nofo, tokony ny Teniny no antenaintsika. Manantena Azy isika noho ny Teniny. Teniny izao vakintsika izao io, sy raisintsika izao io. Tokony manantena Azy isika. Tokony miandry ny Tompo ny fanahintsika satria zava-poana isika, zava-poana isika tompoko. Tokony miandry ny Tompo ny fanahintsika. Ny fanahintsika dia mila an'i Jesosy. Ny vatantsika, rehefa noana isika dia mila sakafo, dia misakafo isika. Fa ny sakafo fanahintsika dia ny Tenin'Andriamanitra. Jesosy ny sakafo fanahintsika, ny Teniny. Izy ilay filazantsara soa. Ka tokony isika tena hoe mitady mafy, mitady mafy an'i Jesosy. Ary miaina araka ny Fanahy. Miaina araka ny Fanahy. Andininy fahenina, Ny fanahiko dia miandry ny Tompo, mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Aleloia! Tsara be izany. Enga anie ho tanteraka amintsika tokoa anie io. Ka tena hiandry ny Tompo, tena miandry ny Tompo ny fanahintsika. Tena miandry ny Tompo ny fanahintsika, mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Ry havana ny mpiambina rehefa miambina amin'ny alina, miandry mandra-parain'ny andro, dia ny fanahintsika tokony miandry ny Tompo mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina, dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Ry havana, tena marina izany. Eto aho dia mahatsiaro an, tamin'izay hipetraka tany ambanivohitra, tany Ambohimiadana izany, Ambohimiadana Ampitatafika. Dia zavatra niseho an, satria mahatsapa eto amin'ny tenin'Andriamanitra ito, ny Tompo moa izany no miasa eto fa za fitaovana fotsiny ihany, ny Fanahin'ny Tompo no eto fa misy fijoroan'ny vavolombelona kely izany an, tsapako eto amin'ity tenin'Andriamanitra ity, amin'ilay hoe ny fanahiko dia miandry ny Tompo mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Dia nahatadidy aho izany, mahatsiaro aho eto izany mahatadidy an, ny amin'ny izay nipetraka tany Ambohimiadana taloha. Dia nisy gardien-nay izay an, dia io gardien io an, rehefa amin'ny alina izy, rehefa miambina, dia indraindray izy tena mipetraka, tena hoe mipetraka, mipetraka ambony, amin'ny sisiny mihitsy izany, tena hoe miambina, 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 izany hoe tsy matory mihitsy. Ry havana, miambina tsy matory ilay gardien. Ny maraina izy no matory satria ny vadiny izany miasa ny andavanandro ao an-tokantranonay izany, ao amin'ny tranon'ny tranon-dray aman-dreninay moa izany. Ny vadiny izany no miasa, ny vadiny fa ilay rangahy izany miasa alina, dia ny vadiny izany miasa ny andavanandro. Dia izy ny maraina izany rehefa mazava izany ny andro dia zay vao matory le rangahy, le gardien zany io, fa ny vadiny zany no miasa ndray zany miditra miasa ao an-trano zany. Ka eto dia ohatr'izany no tokony ataontsika fanahintsika, ilay gardien dia miandry, miambina, miambina tena miambina tsy mikipy mihitsy ny maso. Isika tokony tena hoe miambina ihany koa ny Tompo. isan'andro isan-kalina isika. Tokony tena hoe ho voky foana izany ny fanahintsika. Ho voky foana ny fanahintsika. Tsy miteny aho hoe tsy mikipy ny masontsika nofo, le gardien ny ambarako teo. Fa isika ny fanahintsika tokony ho voky foana sakafo 24 sur 24. Tokony miambina foana ny Tompo isika mba ho voky ny fanahintsika. Satria raha tonga tampoka Jesosy nefa antsika matory. Raha tonga tampoka ny Tompo nefa antsika matory, aiza ny hafarantsika? Matory ara-panahy izany. Matory ara-panahy izany. Aiza ny hafarantsika? Omeko ohatra anankiray ianao, raha ohatra ka hoe mijery télé ianao, zavatra tontolo izao, nefa anao miteny hoe mpivavaka, tonga tampoka Jesosy, tonga tampoka Jesosy, aiza ny alehan'ny fanahinao? Ry havana mila tena miambina mafy dia mafy isika. Na ohatra hoe anatin'ny fifosana miresaka amin'ny telephone ianao, amin'ny olona fantatrao na amin'ny namanao izany na amin'ny havanao, nefa anao miteny hoe mpanompon'Andriamanitra na hoe kristiana, tonga tampoka Jesosy, aiza ny hafaran'ny fanahinao? Tsisy intsony ny fanavotana ny fanahintsika raha sendra tsy mitandrina isika. Ka mila antsika tena miambina ny fanahintsika, miambina araka ten'Andriamanitra hoe ny fanahiko dia miandry ny Tompo mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Miambina ilay mpiambina mandritry ny alina mba ho mba ho tonga izany ny maraina. Izay ny asany. Miambina mandritry ny alina izy hahatongavany maraina. Tokony hiambina koa tsika ny alina na atoandro na hariva na maraina. Miandry an'i Jesosy. Ry havana ok tsika tena hifoha tanteraka hiambina an'i Jesosy malalantsika satria ho avy Izy. Andininy fahafito. Manantenà ny Tompo, ry Israely, fa ao amin'ny Tompo no misy ny famindram-po sy ny fanavotana be. Amen. Hitanareo izany? Mila antsika manantena ny Tompo. Aza miovaova, ok tsika hijoro tsara. Mila manantena ny Tompo isika, satria ny Tompo ao aminy ihany, ao amin'Azy irery ihany, no misy ny famindram-po sy ny fanavotana be. Izy ihany no afaka manavotra antsika. Izy ihany no afaka miaro antsika. Izy ihany. Izy no afaka mandefa mpiambina hiaro antsika dia ny anjeliny izany. Manana ny Tompo va ianao? Satria raha tsy manana ny Tompo isika dia tsy afaka miambina antsika mihitsy ny anjelin'i Jesosy. Ny anjelin'ny Tompo dia tsy afaka miambina ny fahavalony fa izay an'ny Tompo ihany no andrasany. Aoka isika tena hatoky marina Jesosy ary hijoro tanteraka mba tena hiandrasan'ny Tompo mba ny anjeliny no hiandry antsika na andro na alina, na andro na alina. Ao aminy ihany no hisy ny fanavotana be. Izy irery ihany no Mpamonjy. Ry havana tsisy afaka hamonjy antsika, ny olombelona tahaka antsika na iza na iza io, na ny olona tiantsika indrindra ary dia tsy afaka hamonjy antsika. Fa Jesosy irery ihany no afaka manavotra antsika. Izy irery ihany, ao amin'Azy irery ihany no misy fanavotana be. Fanavotana be hoy ny tenin'Andriamanitra. Fanavotana be, ka tokony tena hatoky ny Tompo isika. Andininy fahavalo farany. Izy no hanavotra ny Israely ho afaka amin'ny helony rehetra. Aleloia! Ny Tompo no hanavotra antsika ho afaka amin'ny heloka antsika rehetra izany. Ny Tompo. Izy irery ihany no afaka hanavotra antsika ho afaka amin'ny heloka antsika rehetra. Ry havana ok tsika hiverina amin'i Jesosy tanteraka. Ok isika hiantso ny Tompo hibebaka eo anatrehany, hitady Azy fatratra, satria Izy irery ihany no afaka hanavotra antsika. Dia mbola misy ny famindram-pony, dia aoka isika handohalika hibebaka eo anatrehany. Aoka isika handohalika hibebaka eo anatrehany. Raha afaka mandohalika ianao, dia aoka ianao handohalika, hitondra ny tenanao anatrehan'i Jesosy. Ny Tompo mahita anao amin'ny toerana misy anao. Ny Tompo mahita ahy koa amin'ny toerana misy ahy aty. Ka aoka isika handohalika anatrehan'i Jesosy. Izy irery ihany no afaka hihaino antsika. Izy irery ihany no afaka hambela antsika. Aoka isika hitondra ny tenantsika tsirairay avy anatrehan'i Jesosy mba hamindrany fo amintsika. Eny, hitady ny Tompo isika. Ao anatin'ny lalin'ny faharatsiana ny fiainantsika, tsy mendrika isika. Ny Tompo ihany no afaka mamindra fo amintsika zanak'olombelona, ka eto eo amin'i Jesosy ny tenanao, eto eo amin'i Jesosy ny momba anao, mba hamindran'ny Tompo fo aminao. Izy irery ihany no afaka. mamela antsika ny amin'ny fahotantsika. Zinona moa isika? Zinona moa isika nefa mbola tian'ny Tompo ihany? Mbola mitady antsika ihany Izy. Ka eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Hivavaka isika tompoko. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo o. Indreto izay Jesosy malala o. Miantso anao Jesosy amin'izao andro alina mangina izao. Nahare Tompo ny teninao. Fa ao aminao rery ihany no misy famindram-po sy fanavotana be Jesosy o. Eny, manantena Anao ny fanahinay Jesosy malala o. Ka tena mendrika tokoa va izay sa tsia? Jesosy o. Indreto izay Tompo o, izay afaka miantso ny anaranao Jesosy satria mbola afaka miteny izay. Mbola afaka manatona Anao izay Jesosy o. Dieny mbola velona Jesosy. Dieny mbola velona Jesosy o. Dia miantso ny anaranao. Miantso ny anaranao Tompo malala o mangataka famindram-po avy aminao. Mangataka hery avy aminao Jesosy o. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy. Zinona moa izay Tompo malala o. Nefa ny mbola tiavinao ihany. Nefa ny mbola amindranao fo ihany. Jesosy malala o. Ho any amin'iza moa izay? Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao irery ihany? Jesosy malala o. Misaotra anay amin'ny teninao izay tonga taminay Jesosy. Eny, tao amin'ny lalina tokoa Tompo o no niantsoana Ianao. Ka miantso Anao izay Jesosy o, anatin'ny lalina Jesosy o. Ok Ianao hamoaka anay Jesosy anatin'ny lalina. Afaho izay Jesosy o. Izay rehetra miantso Anao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy. Afaho Tompo o, afaho amin'ny tsy fahamarinanay rehetra Jesosy malala. Mamelà ny helokay Jesosy. Amboary izay Jesosy o. Diovy Jesosy amin'ny rànao soa. Satria Ianao Tompo ilay mpamela heloka. Ianao Tompo ilay mpanafaka. Ianao Tompo ilay mpanadio Jesosy o. Mangataka ny rànao soa Jesosy. Mangataka ny ranao soa Jesosy o! Inty aho Tompo o! Mifona aminao Jesosy. Mifona aminao aho Tompo o! Mamelà ny heloko Jesosy. Mamelà ny tsy famendrehako Jesosy o! Diovy amin'ny ranao aho. Sasao amin'ny ranao précieux Jesosy malala o! Diovy amin'ny rànao. Rànao Tompo, ilay rà masina Jesosy. Tsisy toa azy Jesosy. Ilay rànao teo amin'ny Gologota Jesosy malala ô, nanavotanao anay, nanafahanao anay. Jesosy malala ô, ho any amin'ny iza moa izahay? Raha tsy ho any aminao Jesosy. Tompo ô mamelà ny heloka Ianao. Sasao amin'ny rànao Jesosy ô ny fisainako tsy araka ny sitraponao. Diovy Jesosy ny fisainako amin'ny rànao. Sasao amin'ny rànao ny saiko Yeshua. Enao no Andriamanitra, Ianao lehibe indrindra Jesosy o. Diovy amin'ny ranao ny fisainako Jesosy o. Ok Ianao hanafaka ahy, ok Ianao hanadio ahy Jesosy o. Ho afaka amin'ny tsy famarinana rehetra. Sasao Jesosy ny fisainako. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy o. Diovy aho Jesosy amin'ny ranao soa. Tompo malala o. Ok Ianao hanadio ny fisainako rehetra amin'ny ranao soa satria Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Jesosy o ary tsy misy toa Anao. Diovy amin'ny ranao soa aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny fisainako rehetra. Sasao aho Jesosy o. Sasao Jesosy ho afa-pahotana. Tompo malala ifonako aminao Jesosy o. Ny eritreritra rehetra tsy araka ny sitraponao Jesosy o. Tompo malala o, aoka ho Tompo hifantoka mandrakariva any aminao. Hifantoka Tompo ny amin'ny zavatry ny lanitra fa tsy amin'ny zavatry ny tany Jesosy. Tompo diovy ny saiko, amboary ny saiko Jesosy o, mba hijoro tsara Jesosy o. Mba hijoro tsara Tompo ô, mba tsy hiahy izao fiainana izao. Mba tsy hiahy izao fiainana izao Jesosy o, fa hibanjina mandrakariva ny any Aminao Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny fisainako Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny saiko Jesosy ô, mba hadio Jesosy. Mba hadio Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainako Jesosy ô. Ok ianao hanala izay tsy anao rehetra anatin'ny fisainako Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Tompo malala ô, diovy amin'ny ranao ny masoko. Diovy amin'ny ranao ny masonay Jesosy ô, izay mibebaka aminao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masonay Jesosy ô. Tompo ô, ny fijerinay tsy mendrika rehetra, ny zavatra jerenay andaniana andro Tompo ô, ifonako aminao izany Jesosy. Ifonako aminao izany Jesosy, mifona ianao amin'ny Tompo. Ny amin'ny zavatra jerenao andanianao andro, mibebaha ianao fa ho avy Jesosy hitsara ny tany. Mifona aminao aho Jesosy o. Diovy Jesosy ny masoko. Diovy ny masoko Tompo mba hadio Jesosy eo anatrehanao. Mba hibanjina foana Jesosy o ny fahatsaranao. Hibanjina foana Jesosy o zavatra soa Jesosy o anomana ny fanahiko any aminao Jesosy malala o diovy ny masonay diovy ny masonay Tompo o mba hadio eo anatrehanao mba hadio Jesosy o mamelà Jesosy ny amin'ny tsy famendrehanay ok ianao lalan'ikirana Jesosy izay mibahana amin'ny masonay Diovy Tompo ny masonay, sasao amin'ny ranao soa, sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny masoko. Tompo malala o, diovy ny vavako, diovy ny vavanay Jesosy amin'ny ranao soa. Diovy ny lelako Jesosy o, amin'ny ranao soa. Ok ianao hanadio ny vavako Jesosy, eto amin'ny Tompo ny vavanao, eto amin'ny Tompo ny vavanao. Fanadiovan'ny Tompo ny vavanao, mibebaha ianao. Inty aho Jesosy mifona aminao, ny amin'ny fiteny rehetra tsy mendrika nivoaka ny vavako, ny amin'ny teny tsy araka ny sitraponao Jesosy ifonako aminao. Ifonako aminao Jesosy o, diovy ny vavako Jesosy, diovy aho Tompo mba hadio, diovy ny lelako amin'ny ranao, diovy ny lelako amin'ny ranao Jesosy. Mangataka aminao aho Jesosy. Diovy ny vavako amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny lelako. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy o. Enao ilay Andriamanitra lehibe indrindra masina indrindra. Jesosy malala o. Diovy koa Jesosy o ny sofiko. Izay renesin'ny sofiko Tompo o, ilay tsy mendrika teo anatrehanao Jesosy o, diovy ny sofiko Jesosy, diovy ny sofiko Jesosy mba hadio, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofiko mba hadio, Jesosy malala o, Enao no afaka manadio ahy amin'ny tsy famaliana rehetra, diovy ny sofiko Jesosy mba hadio, diovy ny sofiko Tompo mba hadio, Diovy amin'ny ranao. Ifonako aminao Jesosy rehetra norenesin'ny sofiko. Tompo malala ô hiran'izao tontolo izao Jesosy izay nandalo tamin'ny sofiko. Tompo malala ny teny tsy mendrika izay nandalo tanatin'ny sofiko Tompo dia ifonako aminao izany. Diovy ny sofiko Jesosy mba hadio. Diovy ny sofiko mba hadio Jesosy ô. Mangataka ny famindramponao. Jesosy malala ô, diovy ny foko Jesosy eo amin'ny eto amin'ny Tompo ny fonao satria ao no tena aina, ao no tena aina Jesosy ô. Ifonako aminao Jesosy ny foko, ifonako aminao Jesosy ô ny foko Jesosy ô. Ok ianao Tompo hanadio ny foko Jesosy ô. Diovy ny foko mba hadio Jesosy o, mba ho mendrika eo anatrehanao, mba ho mendrika eo anatrehanao Jesosy malala o, ny efitrefitra rehetra Jesosy anatin'ny foko Jesosy o, ok Ianao Jesosy hanamboatra ny foko, ok Ianao hanala ny fanahiana rehetra Tompo o, dorako amin'ny ranao izany, ok Ianao Tompo hanala ny fiasan-doha rehetra Tompo o, dorako amin'ny ranao izany. Ok Ianao Jesosy ô, anadio ny foko Jesosy. Ok Ianao hanala ny fahatezerana rehetra Jesosy ô, dorako amin'ny ranao izany Tompo malala ô. Ok Ianao anadio ny foko Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy amin'ny ranao soa. Diovy ny fonay amin'ny ranao soa Jesosy malala ô. Mba tena ho trano mendrika ho Anao. Mba tena ho trano mendrika ho Anao Jesosy ô. Ny foko Jesosy o. E ny Fanahy Masina ny foko no tranonao. Ny foko no tranonao Jesosy o. Tempolinao izay. Tempolinao izay Jesosy o, tempoly masinao izay. Ka diovy ny foko Jesosy o, itoeranao. Diovy ny foko Jesosy itoeranao. Tompo malala o, diovy ny tanako amin'ny ranao soa. Diovy ny tanako amin'ny ranao soa. Izay nikasihin'ny tanako. Eny Jesosy o, izay naloto nikasihan'ny tanako. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny tanako. Ny tongotroko Jesosy o. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny tongotro. Diovy amin'ny ranao soa ny tongotro Jesosy malala o. Ok ianao anadio ny tongotro amin'ny ranao soa. Ok ianao anadio ny tongotro amin'ny ranao soa. Diovy Jesosy ny tongotro amin'ny ranao soa. Diovy ny tongotro amin'ny ranao soa Jesosy o. Tompo malala o diovy amin'ny ranao soa ny taovako rehetra. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny taovanao rehetra. Sotroiko ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy mikoriana anatin'ny tendako, anatin'ny taovako manontolo handoro izay tsy ao anatin'ny taovako. Ranao Jesosy manadio ny taovako rehetra, manomboka ao amin'ny vavako, manomboka amin'ny tendako, hatramin'ny tsinaiko, ny taovako manontolo dia dorako amin'ny ranao Jesosy, ranao sotroko, ranao sotroko, Rano sotroko, rano sotroko, rano sotroko, rano sotroko Jesosy ô diovy amin'ny ranao aho, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao, sotroy ny rano Jesosy hanadio anao, sotroko ny ranao Jesosy mandoro izay tsoratra anatin'ny vatako, ranao Jesosy, ranao Jesosy mandoro. Doro hitsona anatin'ny vatako. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, mandoro ny otrikaretina rehetra, ny rehetra tatady hiforona dia dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy hanadio ny taovako manontolo, Ranao Jesosy hanadio ny taovako manontolo, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy hanadio anay. Anadio anay Jesosy ô sotroko ny ranao sotroko ny ranao Jesosy anadio ny taovako manontolo Tompo malala ô oka koa Jesosy a ny lalandranay Tompo o ny ranao tsy anaty lalandranay ranao Jesosy ranao Jesosy ranao Jesosy Tompo malala ô mangataka ny Fanahy Masinao Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay. Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay. Fenoy anao aho Fanahy Masina. Mangataha ny Fanahin'ny Ray hameno anao. Mangataha ny Fanahin'ny Ray hameno anao. Rehefa nahatsapa fa afaka ota ianao. Mangataka aminao Fanahy Masina. Havaozy aho Fanahy Masina. Havaozy aho Fanahy Masina Andriamanitro. Fenoy Anao aho. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Mila Anao fatratra aho Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izahay. Fanahy Masina o. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina, mila Anao fatratra izay. Amboary ry Fanahy Masina, amboary ry Fanahy Masina, amboary ry Fanahy Masina, ok Ianao hameno anay, fenoy Ianao Fanahy Masina, fenoy Ianao Fanahy Masina, fenoy Ianao Fanahy Masina, Fenoy Ianao Fanahy Masina, mila Anao fatratra izay, mila Anao fatratra izay Fanahy Masina. Eny Jesosy ô, tondra am-bavaka koa izay Tompo malala ho an'ny ankohonanay tsirairay avy. Apetrako eo aminao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy Jesosy izay manana ankohonana. Jesosy ô mamindrà fo amin'ny tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy Tompo ô. Ok ianao hikarakara ny tsirairay avy Jesosy, ny ankohonany tsirairay avy, eo koa Tompo ô, ny ray aman-dreny izay mbola mana ray aman-dreny, ny mpiray tampo tsirairay avy, zanaka aman-jafy, Jesosy ô, na ny zafiafy, entiny eo anatrehanao Tompo ô, ok ianao hikarakara ny olonao tsirairay avy eran-tany Jesosy, mamindrà fo Jesosy ô, amin'ny fianakavianay tsirairay avy, mamindrà fo Jesosy ô. amin'ny fianakaviana tsirairay avy Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy ho an'ny tany. Tompo malala ô mitondra izay an'ireo olona anatin'ny persecution. Jesosy o. Ok ianao Tompo hamaha ny olana an'ireo zazamam-behivavy Jesosy izay mijaly. Tompo malala ô mibebaka izay Tompo an'izy ireny. Mibebaka izay Tompo an'ny tany Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy o. Ok ianao hanafaka ny migadra Jesosy o. Ok ianao hanafaka ny mijaly Jesosy o. Ao Tompo ireo mijaly anatin'ny persecution. Tompo malala ô voasakana tsy hivavaka Jesosy o. Mivavaka izy irey Tompo malala o. Mibebaka ho an'izy irey izay Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy o. Ianao no Mpamonjy Jesosy malala o. Ao Jesosy ireo olona mijaly any Afghanistan. Ao koa Tompo any amin'ny toerana maro samihafa Jesosy ireo vehivavy Jesosy o. Ireo mijaly Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy o. Ok Ianao hanafaka an'izy ireny. Ok Ianao handefa olona hanafaka an'izy ireny Jesosy malala o. Ok ny anjelinao koa Tompo hiambina Jesosy an'izay mijaly, izay miantso Anao Tompo o. Mamindrà fo Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy o. Satria Ianao Jesosy ilay mpamindra fo Ianao, araka ny teninao Jesosy malala o. Mangataka aminao Tompo o, ny amin'ny eran-tany. Ny amin'ny eran-tany Tompo o. Ao ireo olona anatin'ny mosary, tsisy ihany kohanina Jesosy o, ny amin'ny eran-tany Jesosy o, mitondra an'izy ireny aiza Jesosy malala o, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao Jesosy o, ok Ianao Tompo o, hanavotra an'izy ireny, hanavotra izy Tompo malala o, eo ihany koa Jesosy o, ireo olona mitsoaka anatin'ny guerre Jesosy o, Ireo olona mitsoaka anatin'ny guerre Jesosy o! Mibebaka an'izy ireny Tompo malala o! Tompo malala o vonjeo Jesosy izy ireny! Ampio Jesosy ny reraka! Tompo o misy ny bevoka amin'izy ireny! Misy Tompo ny mijaly amin'izy ireny! Misy ny marary Tompo o! Mivavaka amin'izy ireny Jesosy malala o! Mamindrà fo Jesosy o! Mamindrà fo amin'ny tany Jesosy o! Mangataka aminao Jesosy! Mangataka aminao Jesosy o! Mitondra am-bava-koa Jesosy ny amin'ny tanindrazanay, amin'i Madagasikara Jesosy o. Mivavaka ho an'ny gasy rehetra aho Jesosy o. Mivavaka ho an'ny gasy rehetra izay Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny gasy rehetra. Ok Ianao Tompo hanisy filaminana amin'i Madagasikara Jesosy o. Tompo malala aoka Anao hiaro Jesosy o, zanakao tsirairay avy. Hanamboatra ny tsirairay avy Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hamindra fo a Jesosy o. Ok Ianao Tompo hikasika Jesosy ny tsirairay avy. Ok Jesosy o, ny famindram-ponao ho tonga ao an-tanindrazanay. Ok ny famindram-ponao Tompo ho tonga an-tanindrazanay Jesosy malala o. Mangataka aminao Tompo. Treno Andriamanitra lehibe indrindra. Jesosy malala o, ho any amin'iza moa izay? Ho any amin'iza moa izay Tompo malala raha tsy ho any aminao irery ihany? Jesosy malala o, misaotra Anao ny amin'ny fotoam-bavaka vita teto Jesosy malala o. Tompo malala o, apetrakay aminao ny alina. Apetrakay aminao Tompo ny alina. Mangataka torimaso mamy i Jesosy o, rakofy eo ambanin'ny tana maherinao. Tompo malala o, Anao ny ampitso fa tsy anay. Ok Ianao hitantanana indray Tompo rahampitso ny amin'izay rehetra ataonay Tompo eo ambanin'ny tana maherinao. Tompo malala ô, ny dera ho Anao Jesosy ô. Ianao mendrika omem-boninahitra Jesosy ô. Ka manandratra Anao aho Jesosy. Manandratra Anao izay Jesosy malala ô midera Tompo ô mankalaza Anao. Mendrika omem-boninahitra Anao Jesosy ô. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ianao Andriamanitr'Isaka. Ianao irery ihany no Andriamanitra, Ianao no Andriamanitr'i Davida, Ianao no Andriamanitray Jesosy o. Ianao ilay ho avy, Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao ilay Tompon'ny tompo Jesosy o. Ny lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao, na ny any an-danitra, na ety an-tany, na any ambanin'ny tany. Ianao no mendrika omem-boninahitra, Ianao irery ihany no Andriamanitra, Ianao ilay afo mandevona, mamaly ny fahavalonao rehetra, Ianao ilay Izy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, eny Andriamanitra ô, Ianao irery ihany no tanteraka sy mendrika Jesosy ô, fa izay rehetra dia tsy mendrika avokoa, mendrika omem-boninahitra Anao Jesosy ô, Ianao ilay Alfa sy Omega, ilay fiandohana ary mbola fiafarana, Ianao izany Jesosy ô, Ianao irery izany, Ianao izany Yeshua, Ianao irery izany, Tompo malala ô, ny dera ho Anao, Ny voninahitra ho Anao, ny haja ho Anao Jesosy o. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Mendrika deraina Ianao Jesosy o, ary tsisy toa Anao. Tsy misy toa Anao Jesosy o. Masina sy mahery Ianao. Masina sy mahery Ianao Jesosy o. Ianao rery ihany, Ianao ilay Lioan'i Joda, Ianao rery ihany Jesosy o, no maharesy izao rehetra izao. Ianao no manao izao rehetra izao, Ianao no mihazo izao rehetra Jesosy malala o, Ianao no mendrika ho deraina Tompo o, ka asandratro Ianao, deraiko Ianao, ankalazaiko Ianao, Ianao no Mpamonjy, Ianao no Mpamonjy, Ianao ilay tsy tia ota, Ianao ilay tsy tia ota Jesosy o, eny Jesosy o, Tsy miaraka amin'ny mpanota ianao, fa ny mpanota tsy maintsy very any amin'ny helo raha tsy mibebaka. Tompo malala misandratra ianao Tompo o, misandrata Jesosy o, misandrata Jesosy o. Eny Andriamanitra afo mandevona ianao, masina, masina, masina ianao, ary tsisy ota ao aminao, tsisy ota ao aminao Jesosy o. Mila fahamasinana ianao, mila anay ho masina ianao Jesosy malala o. Satria izay tsy manam-pamasia dia tsy hitanao Jesosy malala o, ka mendrika ho deraina ianao, mendrika ankalazaina ianao Jesosy malala o, misaotra mankasitraka anao, misaotra anao Jesosy o, misaotra anao Jesosy o, ny voninahitra dia ho anao rery ihany, ny voninahitra dia ho anao rery ihany, misaotra Tompo, Aleloia, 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 misaotra Jesosy o. Aleloia aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo izay ny fotoanantsika anio an, dia mahereza hatrany tompoko an, dia raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho an, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Amen. Veloma daholo tompoko.